Miarahaba antsika rehetra mpanjohy ny skoto malagasy maneran-tany. Manoloana antsika eto ny filoha iombonana an'ny foibe Kiadin'i Madagasikara. Miarahaba an'se. Dia miarahaba an'se koa, dia faly mandray an'se eto amin'ny foibe Kiadin'i Madagasikara. Ya. Ho an'ny mpijery antsika, mety mbola misy tsy mahafantatra hoe iza moa ny filoha iombonana eto amin'ny Kiadin'i Madagasikara. Iza moa se azafady? Ny anarako Razakamanantsoa Sedera. Ny anarako eto amin'ny Kiady kosa dia hoe Orchidée Mateza sy Mendrika. Izaho izany no filoha iombonana hatramin'ny 2013. Dia manohy ny inona moa izany ny filaza azy, ny mandat teo alohako izany an, Bison Maharitra, fa izy lasa niasa any Allemagne dia nametraka fialana izy dia za indray izany lany tamin'ny assemblée générale tamin'ny lasy nationale 2013 tany Ambositra. Faly miarahaba an'i Seny eto amin'ny Skoto Malagasy maneran-tany. Ya, hanomboka ny fiaraha-miasa eto amin'ny SMM miaraka amin'ny Kiadin'i Madagasikara izay ho hitantsika tsy ho ela moa izany amin'ny antsipiriany. Misy hafatra ve na teny kely tian'i Seho atolotra ho an'ny skoto rehetra izay manjohy an'ity tambazotra serasera Facebook eto amin'ny skoto malagasy maneran-tany ity? Ny hafatra moa dia skoto tsika samy nandalo tao amin'ny fanabeazana skoto daholo dia ny fitohizan'ny fahendrena izay efa nirantovina, ny fahatokisana, ny ny zavatra rehetra niainana ao anatin'ny lalàna folo, ny fanekena na ny velirano tsy haiko izay filaza azy fa mitovy ihany ny heviny an, izay natao an dia aoka mba tsy ho maty ao am-po fa dia na any amin'ny SMM na n'aiza n'aiza dia skoto e, skoto indray andro, skoto mandrakizay. Ya, misy hafatra manokana ve ho anareo izay manjohy antsika tsy avy eto Madagasikara fa maneran-tany? Dia mahafinaritra tokoa no mahafantatra fa misy skoto eran-tany satria efa nahazo ahy izany tao Frantsa, nipetraka tao Paris efa-taona aho nitady hoe fikambanana skoto fa dia tsy nahita dia manembona satria efa nitezaina na dia efa antitra ary aho izao an, dia mbola mazoto foana fa dia mahereza daholo e, skoto iray andro aho dia skoto mandrakizay. Misaotra indrindra Sefo Orchidée. Dia misaotra an'i Se indrindra koa satria mandrindra an'izao fiaraha-miasa izao dia miara-mientana foana isika raha azo atao.